Misy famarinana efatra ireto an izay sarotra ny mihaino azy fa mila ekenao raha te handroso miaraka amin'Andriamanitra ianao. Henoy tsara ny fahefatra fa hanampy anao eritreritra. Izay indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity an. Aiza miala ary an. Manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany aorian'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko a. Misaotra anao a manaraka hatrany ny pejy Mitsanganaka Mihazava. Fahamarinana efatra izay sarotra ekena fa hanampy anao. Hanampy anao a handroso. Voalohany, aleo mandeha irery a toy izay miaraka amin'ny namana ratsy. Korintiana voalohany toko faha-15 andininy faha-33 manao hoe, Aiza mety ho fitahana ianareo fa ny fikambanana amin'ny ratsy manimba fitondran-tena tsara. Manana safidy ianao hisafidy ny namanao. Na tsara toetra ohatry ny ahoana ary ianao, na tsara fitondran-tena ohatry ny ahoana ary ianao, fa rehefa miaraka amin'ny ratsy ianao dia tsy maintsy simba ilay fitondran-tena tsara anananao. Natao hihavana amin'olona rehetra isika fa tsy natao hiaraka-handeha amin'ny olona rehetra. Noho izany fidio ny namanao. Faharoa, mandiniha tena. Mpitoriteny toko fahafito andininy faha-14. Amin'ny andro mahafaly dia mifalia, fa amin'ny andro mahory kosa dia mieritrereta. Izany hoe, aiza variana manome tsiny ny hafa foana, aiza variana manakihana ny hafa foana, fa jereo aloha ny tenanao, diniho ny tenanao, hoe inona ny zavatra nety, inona ny zavatra tsy nety, inona ny zavatra nandeha, inona ny zavatra tsy nandeha, inona ny zavatra tokony ho amboarina. Fahatelo, Raha tsy mandray an-tanana amin'ny fiainanao ianao dia tsy misy olona hanao an'izany amin'ny toeranao. Izany hoe tsy misy olona hiady ho anao izany. Ary ny fahefatra farany izay tena sarobidy indrindra, aiza manery izany eo amin'ny fiainana. Na amin'ny finamanana, na amin'ny fitiavana, na amin'ny fifandraisana, n'inon'inona dia aza manery olona izany. Aza manery mandrakizay. Raha misy olona te hiala aminao dia aiza terena hiverina izy. Fa raha anao izy dia tsy maintsy hiverina eo aminao foana. Noho izany ataovy izay azonao atao fa avelao Andriamanitra hiasa. Ary ho azonao anie izay anjara voatendry ho anao. Afaka soratanao amin'ny commentaire ve izay tena voaray anao tao anatin'izay teboka efatra izay. Dia misaotra anao nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany a. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy na ato amin'ny Facebook na ao amin'ny YouTube na ao amin'ny TikTok na ao amin'ny Instagram dia manome fotoana antsika amin'ny herin'ny androany indray aho. Veloma tompoko.